Fandiniana ny tenin'Andriamanitra, fianarana ny baiboly. Ny baiboly dia tenin'Andriamanitra, ary zany tenin'Andriamanitra zany no iarahantsika mianatra momba an'Andriamanitra. Manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao sy ny ankonanao izay manaraka ity fandarana ity. Ny tenako pasteur André Alvarez, ary miarabanao ihany koa pasteur Ertine. Manonona ny fiadanan'ny tomponao pasteur Alvarez, dia miarabantsika menakavy ihany koa tompo. Andao hivavaka avy hatrany alohan'ny tena hidirantsika lalina amin'ity fandarana ity. Dahoary raha eo dia misaotra anao zay satria mbola afaka manana fotoana indray hianarana ny soratra masina. Raha mianatra ny soratra masina zay dia tsy mianatra literatiora na mianatra boky tsotra, fa mianatra fiainana, mianatra momba an'Andriamanitra, mianatra ny sitrapon'Andriamanitra izay misy fitraikany avy hatrany na amin'izao fiainana izao, ary misy fitraikany ihany koa ny amin'ny hoavy, misy fitraikany amin'ny fahasalamana, ny amin'ny fidiram-bola, ny amin'ny tokantrano, ny amin'ny zavatra rehetra, indrindra ny ara-panahy izao fandiniana soratra masina izao. École biblique fianarana ny tenin'Andriamanitra. Koa mangataka anao zay fanahy masonao mba hanokatra ny sainay ianao ameny lelany efa mahay, ameny sofiny efa mahay. Aoka ikorina amin'ny alalan'izao fampianarana izao, ny fahasoavanao, ny fanasitranana, ny herin'Andriamanitra. Ikorina amin'ny alalan'izao fampianarana izao, ary ho tonga ny atokantrano, ho tonga ny amin'ny fiara, any amin'ny toerana maro samihafa zay andraisanay hijerevanay izao fandarana izao. Ho taina manokana ny Tompo izao fotoana izay atokanay hianarana ny teninao zao, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Iny ary pasteur dia maka ny tenin'Andriamanitra avy hatrany ny tenako miroso hatransika amin'ny loza folo moa zay mahazo ny firenena Egyptiana amin'izao fotoana zao atao amin'ny EKSODOSY toko fahasivy isika, dia ny loza fahafito zany dia ny avandra zany. EKSODOSY toko fahasivy ny 7:10 ka hatramin'ny farany no vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, mifoaza maraina koa ianao dia mitsangana eo anatrehan'ny Farao ka lazao aminy hoe: zao lazain'i Jehovah Andriamanitra ny Hebreo, alefaso ny oloko hanompo ahy, fa ankehitriny zao dia alefako ny arety maningana rehetra avy aty amiko, amely ny fonao sy ny mpanomponao ary ny vahoakanao, mba hafantaranao fa tsy misy tahaka ahy amin'ny tany rehetra. Fa ankehitriny raha zay no nanintsitra ny tanako amely anao sy ny vahoakanao amin'ny arety mandingana, dia efa fongotra tamin'ny tany ianao. Kanefa izao indrindra no nampaharetako anao, dia ny ampahitanao ny heriko mba ambara any amin'ny tany rehetra ny anarako. Mbola mirery amin'ny olokano va ianao ka tsy mandefa azy? Indro raha pitsy toy izao dia ampilatsaka avandra be dehibe aho zay tsy mbola nisy toy zany teto Egypta hatramin'ny andro nisiny mponina ka mandraka ankehitriny. Koa ankehitriny manira mba hanangona faingana ny bibinao sy izay rehetra anananao any an-tsaha, fa ny olona rehetra sy ny biby fiompy izay hitany an-tsaha ka tsy hoentimody dia ilatsahan'ny avandra ka ho faty avokoa. Ary izay natahotra ny tenin'i Jehovah teo amin'ny mpanompo ny Farao dia nampody ny mpanompo sy ny biby no any an-trano, fa izay sy nandatsaka-po ny tenin'i Jehovah kosa dia namela ny mpanompony sy ny bibiny tany an-tsaha ihany. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy: ainjiro manandrifo ny lanitra ny tananao, dia isy avandra ilatsaka amin'ny tany Egypta rehetra, dia amin'ny olona sy amin'ny biby fiompy ary amin'ny anana rehetra any an-tsaha eran'ny tany Egypta. Dia nahintsitry Mosesy manandrifo ny lanitra ny teny, ary Jehovah nanisy kotrokorana sy avandra, ary nisy afo mifaneretsadretsaka teny ambonin'ny tany, ary Jehovah nandajaka avandra tamin'ny tany Egypta. Dia nisy avandra sy afo ny fandrambondrambona tany elalelan'ny avandra, dia mafy indrindra izany ka tsy mbola nisy toy izany tany amin'ny tany Egypta rehetra atr'izay firenena azy. Ary ny avandra namely izay rehetra tany an-tsaha, na olona na biby fiompy eran'ny tany Egypta rehetra, ny anana rehetra tany an-tsaha dia nasiany avandra koa, ary ny azo rehetra tany an-tsaha tapatapahany, fa tao amin'ny tany Gosena izay nitoerana zanak'Israely ihany no tsy mba nisy avandra. Dia naniraka Farao napakany Mosesy Arona ka nanao taminy hoe: efa nanota aho tamin'izao ka Jehovah ny marina, fa izao sy mivoaka kosa no meloka. Mangata amin'ny Jehovah fa aoko izay ny kotrokorana sy ny avandra, dia alefako tsy toetra intsony ianareo. Ary hoy Mosesy taminy: raha vao mivoaka amin'ny tanàna aho dia hamelatra ny tanako amin'ny Jehovah,
ka dia hitsahatra ny kotrokorana ary ny avandra dia tsisy intsony mba hahafantaranao fa ny Jehovah ny tany kanefa fantatro fa ianao sy ny mpanomponao dia tsy mbola atahotra ny Jehovah Andriamanitra ihany ary efa naripaka ny rongony sy ny vary ordia fa efa niteraka ny vary ordia ary efa namono ny rongony fa ny vahatiritika sy ny apendre no tsy mba naripaka satria mbola fory iny ary Mosesy niala teo amin'ny Farao ka nakao ivelan'ny tanàna dia namelatra ny tanany tamin'i Jehovah ka dia nitsahatra ny kotrokorana sy ny avandra ary tsy nisy ranonorana nilatsaka tamin'ny tany intsony ary no nita amin'ny Farao fa hitsahatra ny ranonorana sy ny avandra ary ny kotrokorana dia mbola nanotandray izy ary samy nanamafy ny fony izy sy ny mpanompony dia niamafy ny fony Farao ka tsy mba nandefa ny zanak'Israely izy arak'izay efa nampilazain'i Jehovah amin'ny Mosesy. Ia zava-dehibe indray pasteur Alvarez ny toy an'ity fampianarana anio ity izay iresantsika foana moa ny amin'ny hoe Andriamanitra rehefa hanao zavatra zay pasteur Alvarez dia matetika ny fomba fiasan'Andriamanitra any amin'ny foibean'ny heriny mihitsy aloha ny potehany any amin'ny foibean'ny heriny le fahavalo mihitsy aloha ny potehan'Andriamanitra voalohany zay vao potehany hatramin'ny farany olona io azanao dia ny porofon'Andriamanitra mihitsy teto hoe io ny vitan'Andriamanitra ny hoe eo ny tonga dia tamin'ny voalohany fotsiny tamin'ny voalohany vao naniraka i Mosesy Andriamanitra ohatra dia efa vitan'Andriamanitra ny namoaka ny zanak'Israely tao raha ho ataony azanao na inona herin'ny Farao na inona tanjaka Farao ary tsisy afaka hitsivalana an'izany rehefa fotsy izy Andriamanitra tonga dia avoay ireo tonga dia mivoaka io fa tsy nataon'Andriamanitra zay vitan'Andriamanitra angeny tonga dia namono ny Farao sy ny miaramila rehetra hoe tonga dia no fotsiny Farao dia milamina ndraitsaka dia aleo izy hivoaka fa tsy zay nataon'Andriamanitra fa arak'le fampianarantsika ombenombeny eto pasteur dia zao no motsanon'Andriamanitra tsikelikely aloha no motsanon'Andriamanitra ary io principe an'Andriamanitra mihitsy hoe mba ahitan'ny olona hoe tena matanjaka Andriamanitra dia ataony hitany zao tontolo zao mihitsy ho retany ren-danitra mihitsy ny fomba anapotehany ny fahavalo ka mialohany tena napotehan'Andriamanitra tanteraka amin'ny Farao am'izay ka natonga amin'ny Farao tena mibaradaka hoe andanonareo mandeha dia tany amin'ny heriny aloha no mitsanon'Andriamanitra tsikelikely tany amin'ny heriny zany hoe no taditsika tsara ny loza voalohany dia ny rano navadika ho rà zany hoe tsisy rano azo sotroan'ny olona intsony niakatra tsikelikely ny sahony ny moka ny lalitra ny aretina tamin'ny biby ny vai ratsy sy ny sisa dia eto amin'izay ny avandra tena hoe tena asesin'Andriamanitra mihitsy zany aloha hoe ho potehako ireo olona ireo ary eo zavatra ampitaiko atsika ampijery ry havana malalako indrindrandrindra ry olona ambony isany mijery an'ity fandarina ity misy fotoan'Andriamanitra miantso atsika mba hanompo azy misy fotoan'Andriamanitra miantso atsika mba hanao ny sitrapontsika tena hanao ny sitrapony tsy hanao fivavahana me tsara velatsy na fivavahana mody atao an'izany fa hanao ny sitrapony azo pasteur dia miantso atsika Andriamanitra ka rehefa manomboka misy zavatra mitrangatranga ao amin'ny tokantranonao ao ry rahalahy tena bavy malala olona ambony ny resako amin'ity pasteur satria i Farao ane ka olona ambony ary matetika ny io hitako anaty baiboly zany ary hitako amin'ny fiainana andavanandro ny olona ambanimbany mialatsiny efa somary miteny an'izay fa tsy dia hoe misy olona ambany sy ambony manahoana akory fa itsika ihany no miklasé azy
hoe ro ny ambany tanàna tsika ihany mamorona zany de mba entiko am'le ahafantarantsika azy le izy fa tsy so de verina fa zany ray manambany olona tsy manambony olona eto fa entiko am'le fahafantaran'ny olona azy le izy paster ny olona somary ambanimbany fari-piainana na somary mahantratra de ohatrany mora ny anatonan'ireny an'Andriamanitra paster mora ny anatonan'ireny an'Andriamanitra satria ary zay le izy hoe maninona ny mahatonga malagasy miazakazaka be amin'ny fivavahana maninona mahatonga malagasy miazakazaka any amin'ny sekta ozy izy ny sasany de ny sasany ihany mamaly satria izy mahantra de mora rebirebena ozy izy ny sasany mora rebirebena safia zany ny fandraisan'ny olona le mpivavaka le paster ohatratsika zao no mpandrebireby mpandrebireby de mora rebirebena fa ny tena marina paster de zao rehefa mahantra le olona sahirana le olona de ho aiza moa iza ny anteherany etrehitra ny vola efa tsy azo ny anteherany satria tsy manana ny olona olom-patatra olona ambony tsy azo ny anteherany izy tsy mahalala ny asa tsy azo ny anteherany satria ny anina an'io ny azy te daviny an'io ny hôpitaly tsy azo ny anteherana satria izy tsy manam-bola hidirana ny hôpitaly sy fanafody noho zany zavatra anakirainy tsy maintsy hitodian'ny olona mahantra na ny olona ambanimbany fiainana fari-piainana tsy maintsy eo amin'Andriamanitra izy azonao tsy maintsy eo amin'Andriamanitra izy fa ny olona mieritreritra ny tena no ambony ndraindray ary ny olona ambony rehetrarehetra de tsy maintsy tratra nyty problème farao ty izy tsy moramora no mandresy lahatra olona mpanan-karena paster tsy moramora no mandresy lahatra olona ambony sy manana diplôma zany tsy moramora zany tsy moramora zany satria izy efa diso mandalina foana ary ifarao nanana an'izay foto-kevitra zay hoe Jehova amin'ny ahoany Jehova izy Jehova amin'ny maka izy fa nareo no izy nareo ane olona mpiandrondry nareo avy ihany ko ahoana nareo no miseho hoe amoaka ny zanak'Israely fa nareo no iza petraka ny adevitra fa za miteny am'reto olo reto rehefa manomboka mitranga ny zavatra mahazo anao tahaka ny farao hoe manomboka oatra misy zavatra tsy de mandeha firy-tsony ny teboka voalohany nahazo an'ny farao de ny hoe ny rano lasa nivadika raha rehefa manomboka misy zavatra tsy azona hoanina intsony satria mazava ho azy zany fa le rano efa tsy azonno sotroina ntsony paster rehefa tratran'iny ianao le hoe tsy mahazo mihinana ronono tsy mahazo misotro jus zao tsy mahazo mihinana an'ity tsy ohatrany efa de misy karazan'olona paster oviva kely am'le tapatapany reny sitran'le hitanao le viva kely reny le PM moa izy filazandrareo reny sitrany mba entiny eny fa ohatrany tsy mahazo misotro jus tsy mahazo misotro ronono tsy mahazo mihinana zavatra tsaratsara efa me manomboka zay le zavatra tsy mety azanao manomboka zay ny zavatra tsy mety rehefa manomboka hitanao eto zao ny anaran'Andriamanitra io ambony io zao hitatsika hoe nisy vairatsy nalefa n'Andriamanitra tao amin'ny tany Egypta inona moa le vairatsy zany efa nampianarin'ny paster toviteto tamin'ny zoma hoe karazana aretina tsy ahita-panafana izy io aretina tsy nahita-panafana ary nahavariana fa nanomboka tao amin'ny farao nomby asan'ny farao ary ny Egyptianina ray manontolo sy ny mpanompony rehetra de tratra ny vairatsy io aretina tsy ahita-panafana hitanareo ianao very mpanan-karena tsy mandinika an'izao zavatra resahako zao fa ohatrany hoe misy karazana aretina zany mahazo anao io aretina zay arakaraky ny abetsahan'le volan'le olona io paster raha ohatra izy manana amina miliara de mifanaraka amin'iny koa ny fitsaboana mahazo azy ohatrany hoe tsy fitsaboana moramora hoe niditra hôpitaly izy de 200 000 isan'andro no fanafody ilainy na niditra hôpitaly fa raha vo marary ny mpanan-karena tonga de mialany ny 35 millions aloha mialany ny 30 millions ary raha elaela izy ny eo amin'ny hôpitaly ohatra hoe raha ivolana sy tapany de faravakely ny efa any amin'ny 250 millions ny laniny de zay izy vao mety ho tafavoaka velonao satria izy manana amina miliara zany hoe le aretina alefany de vola mily azy de aretina sady mikiky azy mikiky ny volany azanao sady mikiky azy no mikiky ny volany
za na eny mpanakarena nresaka tamiko de zao nresany pastera ohatrany misy motera zany ozy izy mandeha ny anaty lohako motera olona iza ny tratran'zany pastera ary olona manam-bola ny tratran'zany tsisy olona mahantra tratran'zany hoe misy motera zany anatin'ny lohany fa olona mpanam-bola ny tratran'zany ny akamaron'ny olona mahantra sahirana pastera mahita tory amin'ny alina na tsy mihina panafody na tsy mihina panafody ary mahita tory izy na eny ambanin'ny tunnel na ambany diary izy no matory na ery ambany arkady de mahita tory izy na andro ririnina io ary na rofotra rambody fotsiny fa mipanakarena na vidianana fandrina trany sinina retsika ohatra zany ny ateviny kodorona de le tena kodorona le 45 millions reny etsy aby orilika reny no vidinao misy fotoana izy tsy matory zany de fa halalanao hoe misy zavatra tokony hodinianao fa antson'Andriamanitra hoe pastera mahita mpanakarena efa niresaka tamiko pasteur Alvarez ohatrany misy zavatra tsy milamina zany ao anatin'ny lohalika tsy hita hoe inona io zavatra tsy milamina io tsy hita hoe inona fa de hoe ao anaty lohalika eo fotsiny de didina nefa io lohalika io tsy hita hoe nisy inona tao any anatin'ny lohany misy zavatra dididina fahatany any anatin'ny lohany any ao anatin'ny any anatin'ny kibo any ohatrany ary mipanakarena ihany ny tratran'io zavatra ny nahavariana rehefa nandefa n'ity vairatsy ty Andriamanitra hamely tao tany Egypte de ny Egyptiana niaraka tamin'ny mpanjakany ihany no tratran'io fa ny zanak'Israely tsy tratran'io fa ny Egyptiana ihany zany hoe le izy pasteur efa fanairan'Andriamanitra reny fanairan'Andriamanitra ary raha mbola tsy tonga saina io le mpanakarena io le olona ambony io zany raha mbola tsy tonga saina de mbola misy zavatra alefan'Andriamanitra mafimafy kokoa noho indray anairana azy de zay ny mahatonga an'io zany pastera hoe manomboka efa misy zavatra tsy milamina eo amin'ny fiainan'le olona nisy fa zany resaka tamiko zay manakarena izy ao an-tranony eo pastera de misy zavatra misy tarondro tafiditra ho azy tarondro tsy fantareo hoe ava izy io tarondro de misy voalavo tafiditra voalavo be zany tafiditra ho azy eo amin'eo nefa le tanàna tena vila tsy tokony possible tafiditra voalavo zany de ny mahavarina ao izy isaky ny misy an'ireny karazana bibibiby reny tafiditra ao an-tranoko de misy zavatra very eo very ho azy tsisy olona miditra vavady izy reriny eo anatin'le trano fa misy zavatra very eo de mividy caméra de surveillance mihitsy moa izy caméra de surveillance anaraha maso hoe izy amin'ny mangalatra ny entany eo an-trano ao fa de misy zavatra very foana ao de misy biby na devoly satria tadedio tsara fa mimpamosavy koa pastera ny devoly mahay maniraka biby itsofoka ao an-tranonao de aka zavatra ao-tranonao possible ohatra hoe voalavo biby lava reny tarondro be reny biby irany devoly reny de aka maingo ka de na tsy manaiky tsara izy fa ny fidirany reny eo anatin'le trano de mitondra korotanao ka rehefa misy zavatra ohatran'ireny zany ao anatin'ny tokantranonao ry havana malala zavatra ohatrany efa manomboka ohatrany tsy de katsokatso zany ny fidiram-bolanao nisy efa nitantaraiko teto indray andro pastera nisy mpanakarena be zay nyresaka tamiko tany atamatavy tany mpanondrana mpanao exportation na entany reny izy lavanil makany andafy de zany mpandraraha izy zany mpandrarara teo karena tena manakarena izy menakavy reo ary manam-bola amina miliara tsy zavatra tsy ananana de zao ny zavatra nitranga nanantona izy indray andro zareo mpivavaka ao amina fiangonan-dehibe anakiray izy mpivavaka ao izy secrétaire ao mivadina zao pastera ao izy tena manomboka tsy mety ny fiainanay tena mikatso potika daholo fidiram-bola rehetrarehetra potika nefa fadiram-bola amina miliara zany fandrarana tony zany tena misy entana very volanay valin'ny olona any andafy izy tsy hoe olona vazaha olona gasy eto Madagasikara fa alefa le entana de valin'ny vazaha avy any valin'ny orinasa any very vola amina miliara eto misy zavatra tsy mety mandeha tsony mikatso daholo ny zavatra rehetrarehetra tao ka izy io pastera ozy izy nifandehany izy io de zao nisy fotoana ozy izy ndray andro tao an-trano nahita olona kely ohatra zany ny alavana
nandeha to amin'ny couloir-ny tranonay de rehefa nahitany izy de tena nivara otsana natahotra de niazakazaka ozy izy le izy olona hitany mihitsy de nitsofoka nakany anaty santany de nenjeko izy de tsy hitako nitsofoka tany amin'ny salon tany de nenjeko karoako nieraky ny ambany seza rehetrarehetra tany ambany fandrinanay mivady fa tsy hitako tsono izy izy le olona kely de zao izy nitao an-tsaiko hoe mety mandro roa angamba amin'ny masoko fa tsy nisy an'izany fa mety tratrana zavatra nanarona fotsiny angamba ozy izy de tsy niteniteny tamin'ny vady aman-janako izy izy fa indray andro paster ozy izy nikikika be ny zanako vavy tao an-trano nikikika be dada vonjeo e misy olona kely iny e misy olona kely vonjeo teo aho ozy izy voanino hoe ay le zavatra hitako ny ray aman-dreny zany tsy saritsariny-javatra fa tena nisy nitsofoka tao an-tranonay de le hitan'le zanako ihany ozy izy nihitako fananana kiotokely zay ny anara fanany kiotokely fa io paster tafiditra tao amin'ny tranony zareo reo zay lazaiko anao de voly afaka maniraka biby maniraka kalanoro zany mahatonga na zavatra hoe verivero azy ao an-trano nefa tsisy olona miditra ao vola ao anaty coffre vero azy reny le firavaka ao anaty coffre vero avy nefa izy mivady rery manana ny lakilehany satria izy misy kalanoro maka misy agent satanika biby no alefa ny devoly de maka an'le zavatra ao azonao de nanomboka tao arinan'iny le kiotokely tofoka tao zany potika ny fiainan'reo sy ny fanarana rehetrarehetra de io paster ozy izy efa niantsona ny paster tao am-piangonanay fa saky maty ny paster anay nanao délivrance tao tonga de nisy aretina ny ataky de nanafatra paster andray ozy izy avy aty Antananarivo hoe mba tongava mba hanao délivrance le tranoko tamina fiangonana hafa ndray zany nanafatra paster fiangonana hafa nivadika teny mandraka andreo izy ny tomobilany de nisy paster andreo izy teto Tamatavy mba matanjatanjaka hitako mba hoe anao délivrance fa avoavy nanao ny délivrance io paster tratrana fatigue tazo mahery vaika saky amaty niditra hôpitaly zany hoe nisy contre attaque le développé ka zaho izy izy mahita anao hoe ianao maheno an'le fandaranareo reny izy de nareo nihitako tena manana an'le capacité afaka mandroka an'le développé paster fa mba mento de za mo paster sy hitako kory zareo zany tsy nangetaeta le izy fotsiny zany hoe tiany fotsiny ianao ampiasaina hitondra efa zany tantarainy zany hoe zay olona mitsofoka rehetra ao mahita problème nefa nanasa azy ivavaka tonga avy nareo mivavaka raha fa matonareo atratrana zavatra oatra zany de voly afaka miataky anareo de izy moa manamary tena zay nge paster efa mivavaka ihany zay nga moa tsy hoe mivavaka fa mba efa mivavaka ihany zay fa hoe le devoly ao an-tranonay fotsiny no milana nefa hitako hoe matony devoly tafiditra ao an-tranonao de misy hirika ao zay matony devoly tafiditra ao de mahita lalana kidiranao izy zay de tena tsy nanao an'le délivrance hatramin'ny farany ka rehefa mitranga tompoko reny zavatra reny hoe ohatra misy aretinretina zany de tapitra miditra hôpitaly nareo mivady nefa tsy hita hoe tonga amin'ny hôpitaly atao scanner ataony radio ataony tsy hita hoe inona le tena aretina de hoe andao makany andafo fa aleo makany mihitsy lasa makany andafo satria nareo mpanamboly ny tena marina miora lasaina bavy ry mpanakarena isany de antson'Andriamanitra ao anao io fa aza manao ohatrany farao aza manamafo ohatrany farao aza manamafy atoka ohatrany farao manomboka efa tsisy mandena ny fiarahamonina anareo menakavy kely ohatrano am'ireo zanako hotely menada reo ary manomboka efa miapotiky ny fifandraisanareo dimy mianaka ohatrano le fiarahamonina manomboka ohatrany le vola ohatra mikatso ny atso tsy mandeha ny ary le vola man'olona tsy azo misy olo-mpanjakana misoloko ny volanao misy député misoloko ny volanao misy olona ambony maka ny volanao fotsiny zao le tany etsy ny solokiny olona zay rehetrarehetra ataonao manomboka ohatrany tsy mandeha ianao ohatra ny idirana retina tsy mahita tory amin'ny alina tension ohatra ny lasa miakatra reny no alalana paster fa misy antson'Andriamanitra ao ary Andriamanitra miteny am'le olona miverena malaky aza manamafo fa manatona an'Andriamanitra rehefa manomboka misy zavatra tsy mandeha de manatona an'Andriamanitra paster alvaresa marina zany paster hoe manatona an'Andriamanitra vakiko le ten'Andriamanitra tam'le vakitsika teo paster EKSODOSY toko fasivy ny faefatra amby folo de zao vaky ny teny hoe fa ankehitriny zao dia alefako ny arety mandringana rehetra avy aty amiko amelin'ny fonao
sy ny mpanomponao ary ny vahoakanao mba afantaranao fa tsy misy tahaka an'Andriamanitra amin'ny tany rehetra. Andriamanitra mihitsy pasteur no mandefa le aretina ary araky ny fanentanana eto moa hoe ny point fort any amin'ny herin'ny fahavalo mihitsy, any amin'ny toeran'ny herin'ny fahavalo mihitsy any no ataken'Andriamanitra voalohany indrindra. I Farao dia niezaka nanamafy ny fony foana pasteur hatramin'izay. Nandeha daholo ireo karazana loza teo hatraty amin'ny loza fahafito fa niezaka foana Farao nanamafy ny fony. Dia ankoatra le tenen'ny pasteur hoe ny rano fisotrona sy ny hanina hohanina dia eto indray pasteur satria ao amin'ny fony ao mihitsy no namafisin'ny Farao dia ao mihitsy koa nandefasan'Andriamanitra le aretina ao anatin'ny fony ao. Alefako izy fanketry zao dia alefako ny arety mandringana rehetra avaty amiko hamelon'ny fonao ao amin'ny fony Farao ao mihitsy le aretina. Be dia be ny olona amin'izao fotoana zao pasteur tsy ny olona ambony ihany fa hatramin'ny olona tsotra manana areti-po tena ary amin'izao fotoana zao ny aretina ty fatapana lalan-draha ty sy ny areti-po amin'izao anisany tena manafika ny olona mihitsy. Karazana arety mandringana avy amin'Andriamanitra mihitsy ho karazana areti-po sy aretin'ny lalan-drah. Dika maka ten'Andriamanitra ray pasteur ato amin'ny tantara faharoa toko fahaenina andininy fa telo amby folo so vaky ny teny eo amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra no miteny koa indro raha mampiantona ny andro aho, Andriamanitra zany no miteny eto, ka tsy misy ranorana latsaka na asiako mandany tany ny valala na naterako arety mandringana ny oloko. Toko fahafiry tsara pasteur? Tantara faharoa toko fahafito andininy fa telo amby folo andininy fa telo amby folo hoe ka misy fotoana zany Andriamanitra mihitsy no mandefa le arety mandringana mampiantona ny andro. Inona ihany koa izy teo tsisy ranorana milatsaka na valala, misy valalam-pandany irahan'Andriamanitra. Fa eto amin'ny Farao zao dia efa nirahan'Andriamanitra daholo na ny valala na ny lalitra na ny maro isan-karazana na ny arety mandringana na ny vairatsy ny biby fiompy sy ny anina sy ny olona sy ny mpanompo Farao na i Farao dia nanateran'Andriamanitra aretina ao anatin'ny fony ao. Be dia be ny olona amin'izao fotoana zao tratran'ity aretina tension ty izay miainga avao anatin'ny fo na ny aretin'ny fo palpitation gros cœur da tsisy fitsaboana zany aretin'ny fo zany ozy ny ten'Andriamanitra hoe ny fo dia manana aretina tsy azo tranona any amin'ny herin'ny Farao mihitsy any amin'le mampatahotra mihitsy. Mampatahotra re zany olona manana areti-po zany zava-doza zany pasteur ary manahirana ny olona manana areti-po ohatra hoe vady ao an-trano na ny ray aman-dreny na ny zanakao masanatry vava misy zany areti-po zany dia aretina faran'izay mampivarahotra na mampatahotra zany zany aretina zany no nalefan'Andriamanitra tamin'ny Farao. Ary marina ny teninao teo pasteur fa misy karazana olona ambony karazana mpanan-karena manana aretina tena sarotra ny mitsabo azy ohatran'ny hoe aretina avy amin'Andriamanitra. Ny aretina moa zany dia misy karazana roa pasteur, misy karazana aretina famaizan'Andriamanitra fa misy karazana aretina tena ozona mihitsy le aretina pasteur hoe ao anatin'le olona ao mihitsy le aretina. Ka eto aloha zany dia famaizan'Andriamanitra le aretina eto ary ny vahaolana dia tsisy afa-tsy mitodika amin'Andriamanitra ihany. Izay aretina zay Andriamanitra rery ihany no mahita vahaolana amin'io aretina io, io aretin'ny fo io. Ary tsy Farao ihany no tratrany aretina fa hatramin'ny mpanompon'ny Farao rehetra dia niaran'izany aretina zany. Fa neto pasteur dia mahagaga araky ny vaky teny vakitsika teo hoe ny zanak'Israely tsy niaran'io aretina io avandra io satria zany nisy avandra ny latsaka zany teto famaizana pasteur. Avandra tsy avandra fe avandra fotsiny fa avandra mamono olona, avandra mamotika zavatra, avandra miaroaro afo zany. Ny orana zany avy mirotsaka ny avandra ary mamono olona le avandra miaraka amin'ny afo potika daholo ny zavatra rehetra. Zany natao hoe loza sy atambo zava-doza. Le olona zany efa marary hatrany amin'ny fony, efa tsy afa-metsika tsony ohatran'ireny olona voany areti-po le manahirana be reny. Ary atokotany ny olona rehetrarehetra vonony avandra, potehany avandra fambolena rehetra ary avandra miaroaro afo. Ao an-trano zany misy aretina manahirana ary avelany mampivarahotana zavatra mitranga. Ny zanak'Israely nefa amin'io fotoana io pasteur karazana spectateur fotsiny, karazana mijery fotsiny. Ary zay manamarina ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Salamy faharoa amby telopolo any manao hoe mamelatra latabatra eo amin'ny lohako eo mason'ny fahavaloko ianao. Ny zanak'Israely atsy miaina amin'ny fahasalamana, miaina amin'ny fiadanana, miaina miaraka amin'ny fiarovan'Andriamanitra, miaraka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra,
misy fifaliana mitsahatra efa vonona sady iainga ny fahavalo etsy nasian'Andriamanitra atao amin'ny herina point fort mihitsy sady marary ny fony marary ny simba fambolena maty daholo ny olona mamelatra latabatra eo aloka maso ny fahavaloko ary izay ny tokony tsy atahoran'ny kristianina amin'izao fotoana zao tahaka ny zanak'Israely ina moa ny antony isian'ny fahavalonao ndraindray ny ilaina ihany ny fahavalo paster ilaina ny fahavalo satria misy fotoana zany Andriamanitra tsy afaka amelatra latabatra eo anolohanao mihitsy raha tsisy fahavalo ianao ka ny isian'ny fahavalonao dia zao mba tonga an'Andriamanitra amelatra latabatra eo anolohanao ary tsy zakany fahavalo io paster hoe Andriamanitra mamelatra latabatra eo anolohanao mitondra ny fitahiana ina moa dika zany hoe mamelatra latabatra eo anolohanao hoe amin'ny fotoana andalovan'ny sasany zavatra manahirana amin'ny fotoana andalovan'ny sasany tena ady mafy mamay ianao kosa nefa atsy miaina amin'ny fitahian'Andriamanitra ohatrany tsy fantatrao zany areti-po zany tsy fantatrao zany aretina tension zany tsy fantatrao zany olona évacuena makany an-dafy tratrin'ny hospitalisé anao dia évacuena amin'ny hôpitaly any ampitan-dranomasina mihitsy satria misy fandidiana faran'izay mafy tsy dia fantatry ny kristianina loatra zany karazana aretina zany paster zay le latabatra hoe miaina amin'ny fahasalamana miaina amin'ny fiainana tonga lafatra na dia marina fa mety misy ny olana fa saingy zao hoe misy fitsaharana ao anaty eo misy fiadarana misy fanantenana ary raha marary raha tsy misy zany hoe tonga dia tena mifaty tsy misy zany eritseritra zany Andriamanitra dia mamelatra latabatra hoe mitondra fitsaharana mitondra fiadanana mitondra fifaliana mitondra fiarovana ao amin'ny tokantranonao eo amin'ny fiainanao na amin'ny hoavinao na amin'ny aveniranao ny kristianina tsy matahotra an'izany hoe ahoana reny toy ny fiainako hoe ahoana ihany ny afarako ty eo mason'ny fahavalo mihitsy Andriamanitra no mitahanao miaro anao tahaka ny zanak'Israely sy ny vahoaka Egyptiana teto paster ny zanak'Israely mitazana fotsiny fa ny vahoaka Egyptiana etsy nefa le nyrehare tamin'ny zanak'Israely le nanao vava be raha tena zanak'Andriamanitra nareo raha mahery ny Andriamanitra reo nahoana nareo no andevonay nahoana nareo no petraka aty aminay nahoana nareo no mandadilady aty aminay izy Andriamanitra reo voatapitra zay vavan'ny fahavalo zay latsaka ny loza avy any amin'Andriamanitra namelany reto fahavalo reto Andriamanitra tsy mamelatra latabatra misakafo tsara ny zanak'Israely tsisy mararirary zany fa mihinan-kanina hanina hohanina indray ny tsy ampy fa misy karazany olona paster ane eo alohany eo misy latabatra feno hanina fa tsy zara fa mihinana kely fotsiny mihinana manandrana kely fotsiny fa janony eo fotsiny sakafo rehetrarehetra araka ny teninao atao vany kely fotsiny rano mangatsika tsotra ny mba hohanina tsy afaka mihinana na dia zio mampatanjaka sy mampahery ary fa eo alohany zanak'Israely misy fiadanana ny Egyptiana tsy tena ao anatina loza ao an-tanàna misy loza any an-tsaha misy loza maty ny olona ripaka ny fambolena ao an-trano feno aretina fa zanak'Israely araka ny tenin'Andriamanitra na alika raiza paster tsisy tratrany ty loza ty Andriamanitra dia miaro ny zanak'Israely fa mamely sy mamamongomongo ary manapotika ny herin'ny fahavalo mihitsy paster zay le izy paster za manokana moa voninahitra ho an'ny tompo tsy mirehare paster fa tena miaina amin'izany zavatra resanao zany miaina amin'izany resaka hoe ianao mahatsapa hoe salama miadana tena voninahitra ho an'ny tompo fa rehefa mijery ny eo amina ny akonana ane paster zava-dehibe zany hoe fahasalamana zany raha vao mijery an'ireo zanak'ireo tsy mbola nisy niditra dokotera zany na hôpitaly zany tena hitanao hoe voninahitra ho an'ny tompo tsy nisy an'izany hoe ino fa voantazo tsy hoe za hoe aza tsindriko tsara foana tsy hoe tsy ilaina ny dokotera na hoe tsy ilaina ny hôpitaly tena ilaina ny hôpitaly ilaina ny dokotera ary eo amintsika feno dokotera feno professeur mivavaka ilaina ny dokotera surtout ianao olona tsy hivavaka dia manatona ianao dokotera rehefa tsy hivavaka manatona hôpitaly azanao fa ohatran'ny anay zany aloha dia zao dia tena tsy azo client mihitsy ny hôpitaly raha ohatran'ny anay zany paster satria rehefa hiteraka ihany mba makany dia na manadio nify na manao didipotra reny tsy vitana délivrance zay ndrazaka hoe ilainy fa raha hoe voantazo tsisy an'izany tsy nyzanako tsy mbola nisy an'izany hoe voantazo dia niditra hôpitaly zany na nihinana fanafody tsisy an'izany na hoe narary kibony ny zanaky paster eritiana dia nihinana fanafody tsisy an'izany na narary andobe dia anina nankohaka tsisy vavaka azanao fa mahavarina araka le teninao teo dia
misy karazana mpanan-karena ary matetika ny mpanan-karena tratrana cancer karazana cancer rehetrarehetra zao hita cancer na nono cancer any amin'ny avokavoka cancer amin'ny vavony cancer amin'ny rà cancer any amin'ny rà mpanan-karena daholo ny tratran'zany ny mahantra matetika tsy tratrany le hoe matsatso ny rahany na re marihatra loatra ny mpanan-karena ny tratrany hoe marihatra loatra ny rahany dia atsatsona na matsatso loatra ny ray dia atao zay aparidrihatra kely azy mpanan-karena ny tratran'zany fa tsisy mahantratra ka io pastera tena fanairan'Andriamanitra n'le olona manan-katao io hoe andao hivavaka cancer na prostate cancer amin'ny tsinay presque olona manan-katao daholo ny tratran'zany aretan'zany cancer any amina taolana cancer amina atidoha tadidio tsara fa raha vao miresaka cancer zany ianao asana devoly zany io manko pastera ny karazana aretina maro isan-karazany ao ny aretina avy amin'ny fihinanana sakafo ao ny aretina mety hoe mipozin'ny olona ianao ao ny aretina vokatry ny accident ao ny aretina vokatry ny hoe virus miparitaka fa ao ny aretina avy amin'ny asana devoly pura mihitsy asana devoly zato isan-jato ka ny cancer karazana cancer rehetra dia asana devoly zato isan-jato marina zany reny le mivonto tampoko zany cancer any amin'ny tenda dia mivonto be ny tendanao za tena manome conseil an'ireny olona ireny le hoe misy tumeur tampoka dia mivontovoto reny dia ny manomboka reny dia torohevitra tsara ny pasteur vavaka be da be pasteur ny mampalahelo efa tena telo andro alohan'ny hafatesany zay vao tonga eo anoloana eo zay vavao a pasteur fa efa hofaty aty fa tratrana cancer amina tenda na any fa efa eritrereto hoe la ny aiky amin'ny fitsabona na ny le aretina tsy tokony hafaty azy fa vokatry le fihinanana fanafody be dia be fihinanana tapakazo be dia be tambavy be da be reny no mitangorona ao anatiny ao dia iny indray ny mavaty azy reraka ny ainy lasa reraka ny anticorne vokatry le fanafody be da be hoany reraka ny anticorne azonao de tokony oly eo de tokony homoramora izy tokony mba ho velona ihany fa efa nidepasy an'le hoe famirapon'Andriamanitra anasitrana azy tsy ndriko tsara fa mirapon'Andriamanitra misy foana fa le famirapon'Andriamanitra anasitrana azy mety efa midepasy an'izay izy fa mety hoe ny amonjena ny fanahy sisa misy karazana olona manko famonjena ny fanahy sisa pasteur hoe entina mivavaka izy mba amonjena ny fanahy sisa fa misy karazana olona efa tena tsy hitanao ntsony zay anaovana azy fa de ny mbola miainga io aretiretinao hoe cancer na nono hoe cancer rie de ny hoy mantsy anao fasana devoly manatona fa antson'Andriamanitra pasteur Alvarez antson'Andriamanitra io ary io matetika de mbola averiko fa ny olona manamanan-katao ny tratrany io ny olona sahiran'zany ohatra tsy tratrana cancer amin'ny lalan-draha zany tsy tratrana cancer na any amina nono zany ohatra tsy tratrana cancer na any amina avokavoka zany azonao ohatra tsy de misy an'zany hoe olona mahantratra de tratrana cancer any prostate fa matetika raha vao miresaka prostate zany ianao olona manan-katao daholo ny tratran'zany tratran'zany hoe misy cancer ny atidohany olona manan-katao daholo ny tratran'zany ary vavaka ny tena ilainany amin'izany pasteur Alvarez vavaka ny ilainao ary antson'Andriamanitra fa aza mana mafoatra ny farao fa anakiray zay pasteur fa amarana antsika azy de le jerenareo no mba vakio kely pasteur eo amin'ny hoe andeny faharoa amby roapolo teny faharoa amby roapolo mivako toy zao hoe aroa Jehova tamin'ny Mosesy ainjiro manadrifony lanitra ny tananao de isy avandra ilatsaka amin'ny Egypte amin'ny tany Egypte rehetra dia amin'ny olona sy amin'ny biby fiompy ary amin'ny anana rehetra ny atsaha era ny tany Egypte toy izo dia naintsitry Mosesy manandrifony lanitra ny tehiny ary Jehova nanisy kotrokorana sy avandra ary nisy afo nifanaretsaretsaka teny ambonin'ny tany ary Jehova nandatsaka avandra tamin'ny tany Egypte zay jerenao tsara Andriamanitra zany izay le sona faharoa raisitsika eto pasteur ho atsika kristiana ho atsika pinty misy fotoana Andriamanitra miandro ny tao-piavaty amintsika
zay izy vao mihetsika miandro topy avy amitsika nanome baiko zao Andriamanitra eto hoe ainjiro alraiso ny tenao dia ainjiro manany rifiny lanitra ry izy ty ry Mosesy de zay vao andatsaka fa maninona moa raha tonga de nalatsaka Andriamanitra fotsiny maninona raha tsy asina mouvement sy geste zany fa maninona fa matetika raha nanomboka hatsatany am'le EKSODOSY teo tsika de tsy maintsy miainga ao aoriana an'le geste ataony Mosesy foana sy arona foana vao mihetsika Andriamanitra tsy maintsy ao aoriana an'le karazana exercice teo foana etsim-pinoana zay ataony Mosesy foana vao mihetsika Andriamanitra azonao tsy maintsy ohatra misy geste ataony Mosesy aloha tsy maintsy natsoboka atao amin'ireny ranony ely le tehana vao mivadika raha le izy kapohana le vatolampy vao nivaty kapohana ny vatolampy vao namoaka raha de ohatra zay foana ny ohatra zay koa ny hoe kapohany vovotany de ho tonga moka eo amin'le moka eo amin'ny 120 ny toko favalo de nampiasa tehana kely foana e nampiasa tehana de ohatra zay koa ny ery amin'ny ny toyandrehetra rehetra eo tsy maintsy iozy izy hoe amin'ny 120 de laka lavenina tamin'ny lafort lehibe izy ro laka nitsangana teo anatrefaro de natopo ny Mosesy niakatra nanandrifiny lanitra zany ka de tonga vai lavenina ndray teto ny nampiasainy zany hoe misy karazana etsim-pinoana ka eo pasteur ho atsika apino ho atsika zanak'Andriamanitra rehefa Andriamanitra zay nanomboka nanome baiko zay eo mazava-dehibe an'ity le hitanao mandritry ny ray volana ty zao tsika mandritry ny volana jolay ho tya de mbola ao anatin'izay le etsim-pinoana zay le tamin'ny farany teo zao tsika le hoe nanamotsana ny herin'ny vola hery ratsy ananany vola azonao hery ratsy ananany vola zany hoe le vola matetika mampitomany olona vola matetika mampisarabady vola matetika mampiady fianakaviana vola matetika mampiakatra anao any amin'ny tribonaly zany hoe eo anatin'ny vola io misy hery ratsy au lieu de tokony raha hainao no mibaiko an'io de mitondra soa anao ny vola azonao raha ianao no mifie azy de mitondra fitahina ho anao ny vola fa raha mivola no mifie anao de mitondra zava-doza mahatsiravina ho anao io de hitanao moa zany zao tamin'ny sabotsy teo nisy fotoana tena hoe ny raisina mihitsy ny vola raisina ny vola eny am-pelantanana ny teny amin'ny olona hoe raiso ny vola de délivre eo esory reo hoe ratsy eo amin'eo reo mba tsy hanapotika anao na hanandevo anao de zay le etsim-pinoana zay le etsim-pinoana raiso le nisy ty le vola de roay mihitsy ny heriny de vola mampitomany ao satria misy olona tena vao tsy manam-bola kely na miena ny volany de mitomany misy olona vao mifandiso ny karamany ampiasana de va mikorotana ny lohany ary tsy mahita tory zany hoe matetika ny influence an'le hery ratsy ao anatin'le vola mi-influence atsika azonao le hery ratsy ao anatin'le volany mi-influence olona miataky an'le olona de lasa de zany mahatonga ny fiainana mikorotana be da be de lasa hitanao le vola lasa miasa amina zavatra ratsy au lieu de tokony hiasa amina zavatra tsara azonao ka itsika zanak'Andriamanitra dia afaka manao an'izay hiatsika izay gesta izay karazana exercice zay ka mandritry nyty volana ity zany tsika de tena anao an'izay etsim-pinoana zay ndray pasteur hoe ohatra resahako hitondra mipoketranao ianao mipoketranao zay fasinao vola de isy fotoana ohatra amin'ny sabotsy avy izao mbola olazaiko ihany moa amina promo le izy de tena alaina ny poketra de hoentina mambavaka mba tena hoe idina ohatra ny fitahin'Andriamanitra alaina ohatra ny sariny vadinao mety mbola mamilava mety maditra mampirafy de tsy sanatry ny vava atohatra ny any mpanompo sampo entina any amin'ny fasana na asina tatelikely tsy zany ny atsika fa entina fotsiny ohatra de entinao mbavaka miala ny ditrany na ohatranao reny anao afaka manao an'izany ameteo tany nasary mivadinao manomboketo mitsahatra ny fijangajanganany manomboketo mitsahatra ny adalany sy ny tokany manomboketo mitsahatra de eo ambadiky n'le etsim-pinoana iny Andriamanitra ny mietsika am'izay azonao ao ambadiky le etsim-pinoana Andriamanitra ny mietsika am'izay
dia misy zavatra zany asain'andriamanitra atao zay fa raha tsy nietsika mihitsy taoarinan'ilay Mosesy nanangana ny tehana eny amin'ny lanitra vao nilatsaka ny evandra fa raha mbola tsy nanangana n'le tehana Mosesy tsy nilatsaka ny evandra. Misy anabavy zay nafinaritra nanantona natao izy omaly pasteur Alvarez tena goavambe aloha finoan'le anabavy goavambe finoany ary izy tena ho zay manam-pinoana izy nalainy efa sarabady izy zany heritaona ny vadiny lasa nisitaka tamina vehivavy hafa tany ny vadiny tsy haiko hoe inona ny asany fa mampidi-bola isam-bolana mikarama isam-bolana dia efa tsy tia lala azy tsony zany ny vadiny ny zanany asa atao telo menadasa roa menada tsy tadidiko le izy dia za pasteur izy mba niopy akoho niopy poulet de chair reny zany dia folo ny angako dia efa enimpolo izy farany teo no tafiakatra enimpolo zany le akoho nopiny dia namidiny fa finoana koa aloha ny an'le anabavy zay pasteur namidiny le akoho netiny tao amiko tao daholo pasteur le vola reto pasteur ozy izy nivangin'Andriamanitra fa tsisy ajanoko na raviny ray ary fa reto vidiny reto akoho enimpolo reto ozy izy omeko an'Andriamanitra anaovana ny asan'Andriamanitra nazara sadakatra ny nandray an'le izy dia voatery moa nanontantany azy za tsy hoe tsy manam-pinoana fa ohatra ny heritreritra hoe raha ho ataon'ny tianabavy ty tokoa moa zao zavatra zao dia ahoana sy ahoana dia lasa zany lasa nanontany ianao nga manambady tsy manambady e pasteur ozy izy fa nivadiko lasa fa efa heritaona zay zao nisaraka dia inona zany ao ny asanao zao satria ny heritreritra sao dia mbola misy vadina asa ataony akoatrany tsisy asa tsony izy dia iza zany ny mamelona anao dia tsisy ninina nefa le volany mena tamin'ny herinandro ambony izy nanome an'izay vola izay dia natolony toa le vola dia niraisiko dia za moa avy eo nanome vola kely azy tamin'izay vola teteposiko hoe tiaro aloha fa sao dia tsisy sakafo ianao na ohatra zany fa ho hitanao any eo ambadiko zao fa goavana ny eo ambadiko zao zavatra ataonao dia tonga tao amiko tao izy pasteur omaly tonga tao amiko tao pasteur mivadiko izy zavy le tatino izy izy nanaritra an'iny an'iny dia tonga tao an-trano pasteur mivadiko nandady lady teny itomany teny ifona dia iverina arineny iverina fambara isoa iverina nefa efa heritaona mahery tany nitazomina vehivavy tany heritaona mahery dia hitanao zany hoe le miracle io zany pasteur na zaza tena tsy vola ny azony fa le vadiny no niverina le vadiny no niverina taoriana n'ilay hetsika nataony fa risika aloha ny an'le vehivavy zay aloha tena hitako hoe manam-pinoana izy manam-pinoana fa vitsy ny olona mahavita an'izany pasteur Alvarez vitsy ny olona mahavita an'izany fa tena verina ny vadin'le anabavy nefa efa heritaona mahery teny fony izy pasteur tena andadilady teny tomany malahelo anay hony izy nefa heritaona mahery io lehilahy io tsy nieritreritra azy ary tsy nalahelo azy fa dia nitomany ino ny tena nahavariana hoe nitomany hony le lehilahy nitomany ka le tiako tenenina hoe misy fotoana itsika iandrasan'Andriamanitra hanao an'le hetsika ka mandritra nyty volana ity pasteur dia misy hetsika foana isaky reny le fotoana asabotsy reny hetsim-pinoana ho ataotsika azonao hetsim-pinoana foana satria ho ambadika lay hetsim-pinoana ataotsika iny no mihetsika miaraka aminy koa Andriamanitra jerenao hoe tsy nilatsaka mihitsy zany ho avandra io tao amin'ny tany Egypta raha tsy niraitsy ny Mosesy nitehany zay ino ny tompony andrasan'Andriamanitra alefaso le topo dia miaingitsika asa raha mazava aminao le izy ka misy zavatra foana zany ho ataotsika mandritry nyty volana ity hoe tena anitsetsika an'Andriamanitra mety iainga am'izay operatanatsika tsika mety ny diplômanao no entinao hoe manandrify ny lanitra entiko ny diplômako fanomboka eto nisokatra ny lalako mety ny dossier operan-tananao no mba fitaovany operan-tananao ny tehana kely mety ny akanjo kely mba hanananao mety tsy haiko sy zavatra hanananao fa hetsikitsika amin'izay zavatra sain'Andriamanitra etsetsika dia miasa ny tompo pasteur melohany amarana anazy malam-panana misy zavatra ilana fitandremana be any pasteur zay hetsim-pinoana zay dans zao re satria raha ny antranonao fotsiny zany ianao manao hetsim-pinoana
ka tsisy tenin'Andriamanitra renesinao dia manahirana zay fa mila manatona any amin'ny trano fivavahana mihitsy ianao mandray zay toromarika avy amin'Andriamanitra zay zao ny etsim-pinoana ataonao fa raha ianao fotsiny manao etsim-pinoana tsisy fitarihan'ny tenin'Andriamanitra tsisy fitarihan'ny fanahy masina dia manahirana zay pasteur fa ary zay mahatsara le séminaire ataontsika ty pasteur amin'ny alalan'izay tenin'Andriamanitra zay zany ny etsim-pinoana ho ataontsika io ny hatramin'ny sakafo hanina misy etsika ara-pinoana zanaky Jesosy ny raha nitoro-teny tany an-tany efitra dia nisy etsim-pinoana nataon'ry Petera tao tamin'ny mofo dimy sazan-drano roa dia inona nampitomboin'Andriamanitra Jesosy navoakolona tsomby 5,000 tao anatina trano fivavahana tao anatina toro-teny tao anatin'ny fandraisana toro-teny zareo no nandray an'ilay toromarika dia nanao etsim-pinoana avy ao dia niasa Andriamanitra tahaka zany koa le tamin'le mariazy amin'ny jaona toko faharoa lehilahy ny divay dia rehefa niteny Jesosy hoe feno rano niandra an'izay tenin'Andriamanitra zay niandra an'izay afatr'Andriamanitra zay vao nisy hetsika ara-pinoana dia niasa Andriamanitra tao ambadika zay dikan'izay hoe raha hetsika am-pinoana fotsiny ianao na tokotranonao any mila fitandremana zay fa ianao le tonga mihitsy mandray ny afatr'Andriamanitra any amin'ny trano fivavahana hoe mila mihetsika ara-pinoana am'izay ianao andao hetsika am'izay zay tena miconte pasteur marina andeha vavakantsika isotra an'Andriamanitra noho ny amin'ny zavatra rehetrarehetra zay nyrenetsina teto androany makasitraka indrindra tompo noho ny fampianarana zay nomenao any indray faly izay satria fantatry efa manomboka eto anao zavatra ianao ary tena anao zavatra ianao amin'ny fiainan'ireto olona ireto retom-pijery reto manantena sady mino raiky malalaka fa na iza nanaraka n'ity fandarana ity sy ny ainao zao fandarana zao tena hotahinao izy ary isokatra ny saina isokatra ny fony isokatra ny fanahana manantena raiky malalaka fa ho ambininao izay ary ireo zay mpanaraka ny fandarana rehetrarehetra teto tena hotahinao manokana izay isokatra ny sainay ary tsy maintsy mandray fahasoavan'izay manomboka eto amin'ny anaran'i Jesosy amen eto ampamarana zany pasteur dia ohatry zao ny fandaminana amin'ny sabotsy ho avy izao ty ny etsim-pinoana voalohany ataontsika dia zao anao hetsika tahaky ny efa tahin'Andriamanitra tsika azonao zany hoe eto zany misy geste tena mba ho ataontsika kely izay rehetrarehetra anatrika ny fotoana io raha mety hitondra mambavaka anao zay faravaratsiny ianao azo lobaka sy kravaty dia mba tsy misy manao t-shirt zany raha mba mety fa ohatrandreny hoe amonjy mariazy reny na amonjy soratra ino izy ty lobaka misisika tsara dia raha misy pataloha velondrirana tsara mba tsy manao kapa raha misy mitondra mambavaka anao zay hotahin'ny tompo ianao tena raha tena hoe tena tsisy afatsy kapa dia anaovy ny kapa fa za miteriny hoe manana finoana fa miterina andro tena hotahin'Andriamanitra dia raha mbola tsy nanao kiraro ianao ohatra am'izay mba manaova kiraro dia raha manana costard ambony ambany ianao ohatrandreny hoe monjy mariazy reny dia manao costume costard ambony ambany azonao miaraka amina kravaty dia kiraro dia ohatr'izay koa mivavy dia zao raha mety tena iomanitsika amin'ny sabotsy avy zao maka pasteur zany raha mety tena mba homotsanitsika ny hery ratsy ananany vola iverina kely am'izay fampianarana zay homotsanina ny hery ratsy anana vola zany hoe ny vola rehefa lasa mibaiko anao dia lasa ratsy zay foanao raha vo ny vola zay no mibaiko anao dia tadiova tsy maintsy zavatra ratsy ny fiafaran'izay oetin'ny vola ampirafy ianao oetin'ny vola hijangajanga ianao oetin'ny vola amon'olona sy ho tia niavanao ianao raha vo ny vola no mibaiko anao anaratsy fihavanana aminao aman'olona io anapotika ny tokantranonao io raha vo ny vola no mibaiko anao tsy maintsy toka sigara zay no ambadika zay azonao ary fitiavatena fa rehefa ianao no mahavita mibaiko ny vola dia mitondra ny vola ho amin'ny zavatra tsara le izy zany zay raha ny vola mibaiko anao zavatra ratsy ny oetin'izay fa raha ianao no mibaiko ny vola zavatra tsara ny etin'izay dia raha mety ny anabavy amin'ny fotoana io mitondra poketra dia manao etsim-pinoantsika tahaky ny efampanany tahaky ny efa manan-kareny itsika ho any an-danitra atsika andova amin'ny fiainana mandrakizay fa ilaina koa ianao tahin'ny tompo eto ambonin'ny tahiny eto dia manaova paozy izay tsy mbola nanaovanao mihitsy hatramin'izay hoe mihaja montina tsara masina tsara nefa tena hita hoe olona tahin'Andriamanitra koa ianao
tsy mampianatra ny olona jejojejo zany resaka zany fa sao de midiso fandray eo andray ianao ka hoe ho tonga amin'ny fotoana eo misabotsavo zao de fitafiana mianjakanjaka fa tena hoe mihaja tena hita mihitsy hoe zanak'Andriamanitra tahirin'Andriamanitra ianao etsim-pinono zay andaozantsika sady mifanitrana ary ilazantsika mifanitrana hoe baibay ianao tsy mila anao tsony zay io no anomboantsika azy io paster de ny mpijery fahita lavitra rehetra na mpiain'ny radio rehetra amonjy ny fotoana io de mba manao ohatran'izay daholo mba costard ambony ambany ny lehilahy raha misy kravaty kely tsara mba manao lobaka raha mety raha tsisy costard tsy maninona fa faravaratsy ny lobaka sy pataloha mba ohatrohatran'izay le izy paster de mba manao metimety mandro tsara ny zoma ianao de efa mandro tsara na farafatarany sabotsy mary madio tsara mihitsy madio tsara mihitsy mety volo tsara zany hoe tsika zany iomana mihitsy amin'ny fionana amin'Andriamanitra miaraka amina fahasoavana zay no ohatrany etsim-pinoana amangin'ny tompo zany ho atao misabotsy avy zao aningatsika azy amin'ity indray mandeha ty paster tena hoe tsy mbola natao zay fa ho ataotsika zavatra goavana be mihitsy de na zanakao ary aza asina firinga andelo sy hoe ary ndreny fa mitondra mosoara tsara de ataovy madio tsara ny zanakao iaingatsika hoe manomboka tahin'ny tompotsika paster zay le etsim-pinoana miainga avy eo mosesy zay ngamba mianatanterana amin'ity fotoana amin'ny asabotsy avy zao ty moa zany paster de etsy amin'ny samafo tanjombato ambany atsimo dia indrindraindrindra etsy amin'ny mongo ty andrefa nambojanary no anatanterantsika azy amin'ity sabotsy fa 7 volana jolay taona 20 amby roa arivo ty paster Alvarez veloma tompo veloma tompo